Je vais m'asseoir. Non, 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 je m'assois. Manao ahoana hono nareo? Eny, eny misy ny zaro hira velomana koa mbola tsisy vehivavy tena malagasy. Sady mety hatramin'izao fotoana mantsy hoe raha tsy azo be mandeha mandeha tsy mahazo Ary, ary, ah oui. Salut Michael, merci. Très content de te voir. Ah, comment va? Salut. James. Tu es là? Oui, oui, oui. Je vais m'asseoir. Alors, izany zay fa miala-ty arazy mifony manao azafady nareo mijery misy misy lezany azafady. Oui. Non, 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 là-bas, là-bas. Non, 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 non. Non. Là, on va passer de l'autre côté après pour voir. Oui. Merci bien. Ah oui. Mbola io aza ekena resary azafady. Teniste, taratasy kahie ka voatahiry. Faly be mihitsy aho natsonao. Eh, tena ino izy. Miarahaba. Misaotra tompoko. Firaisankina eo amin'ny tanàna. Atao Natadidy. Jereo resaka. Salut Bruno. Félicitations. Mampahatsiahy hoe vatrovatrotra ry rahalahy tao io. Rakotoarisoa. Ay, Claude. Miarahaba. Ay, Mety mbola mafy daholo zany e. Ay. Ah. Jereo nge ry Tina. Ay, Titi. Jereo any amin'ilay latabatra ry misy le boky hoe L'autre monde sao dia misy maka ho omena ny Fitosoa eo amin'ilay latabatra. Ah. Eny. Eny e. Ah. Reto zao fahitako azy monsieur Ranjato hoe miakatra kely zareo. Hitanao a le lovia misy kirarona miaramila tamin'ny andron'ny Ratsiraka ry larana 3 maraina maka vary 1 kilao sy savony iray. Dia io miaramila dia lovia tsisy miverina indray amin'izao fotoana izao tsisy asiana intsony mihitsy ao anaty lovia. Ka reny sary dia le sary eo ambany a le teny Avoloha zahay le rarafan'le rangahy amin'ny hélicoptère. 11 août e. 10. 10. 91. Dia ery ambony moa le hoe Jumbo na ery ambony a amin'ny ankavia milaza be toy samboan'ny FRS io a ary eto ambany zany a io le tanky a ao anatin'ny fiaratsiraka andeha hiresaka amin'ny zareo FRS a io tamin'ny FRS ao anatin'ny tanky io zany alina zany hoe efa tamin'io izy le tovolahy Gilles Andriamahazo no président par intérim. Ino? Ah, directoire militaire mialatsiny. Ah, dia eto ambany a miala aty ny aloha takona le azafady. Io a le famonoana natao any. Koa ataovy juste première vote 1985 zao no namonoana an'le mpanao kung-fu teo Behoririka, eo amin'le magasin atao hoe Soali. Le sary eo amboniny de Tompokolahy général Ramanantsoa sy Tompokolahy Ratsimandrava milaza amin'ny olona hoe eto amin'ny kianjana Andohatapenaka aloha no miandry ny fandaminana fa tsy miakatra makany Zafimbaratra. Ery ambony Tompokolahy Vonjanjaona zany io zany efa août 72 lany membre CNPB tamin'io, ary nanampy azy ny atao hoe Didier Ratsiraka, ministre des Affaires étrangères, dia niarahaba azy tao amin'ny io. Io aminany dada vita nanao conférence de presse ao Ankadifotsy. Misy sary amin'ny ankavanana io ahitana an'ireo le fandroana le habedina merina sy ny olona tatoato karakarainy Rabe mba gouverneur militaire tamin'izany zay ka io amin'izany io efficace général pilote. Io ambony io zany zao ny anatimena miresaka fantany mbola colonel Golan atao général efa président. Ay, tsisy angamba fa nareo afaka manonaka io zao. Le sary ambony io mantsy ny loza malazy ho antsika Malagasy, dia eny eo ambany ny mpikomy malaza zay tsy hita tsony amin'izao fotoana satria ebena miaraka amin'izay zay fada tsy mampisy. Le sary ambany io zany ingabe mitazona basy zato 100 kilomètre miala miara teo any io le dalo marina zay sendra nandalo eo izy satria olona nataony indrindra lasa nanaparany hanorina basy ireo. Le sary eo ambony le ramatoa Ratsimandrava eo tsaboina moa amin'ny toerana lavitra be izy. Le riapita zao le sary efa betsaka ny tsy nahita hoe ny ankizy milalao ny eraky ny arabe nareo teo aloha teo ambody filo io. De le sary eo akaiky ny tompoko manazava kely ny prince Philippe tonga teto Madagasikara miaraka amin'io le atao hoe Remi Tiendraza tao amin'ny lapana Anatirova mijery io izy. De io ambany io ny any Gisèle Rabesaro andamosiny io ary io le mpandre teny mahita an'le tafondro nomeny zareo. De eto ambany mahita nareo tsara le hoe Dalida tonga taty ireo tsenena teny amin'ny aéroport tany Arivonimamo, ary le sary ambony mampiseho an'ireo le mpikambana ny ololafitry ny mpanao gazety notarihan'i James Ramarosaona, misy ny Taïsy Jibe reo de misy ny Rolly Mercia de mpanjaka be amin'izao fotoana James Ramarosaona, de Rolly Mercia de ihany Francis Rajaonary lehibe ny tandapa ao anatin'ny de misisaka makany nareo mandehana mampitahotra anao. Asa mampitahotra zany manao sary zany manao sary tena apoandray hoe aza manao jiaby ao ny anao aloha izy jely misary. Azafady. Miarahaba an'i José. Ah, eto mantsy zay. Ah, anao eto. Allo, sakana tsy maintsy. Nareo asa ela. Miala tsiny marina fa marary le. Azafady Zao ny fahitako an'le sary hoe hoe liberté photo journalisme. Ity anankiray tsy dia mampiseho anareo a. Ny rangahy matory amin'le seza eo Antaninarenina, fonctionnaire lehibe Madagasikara tany amin'ny Nations Unies. Ah, Henri Réunion manaraka ao anatiny fa tsy mifanaraka tamin'ny Ratsiraka dia nampidinina taty. Eo rangahy io namako no io mivalapaka io teo no nangalana ny inona moa le mpakany any hoe aty fa misy olona mitsitra io Henri Razafinjato io zao ny farany teo Antaninarenina io maty teo io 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 za tao amin'ny site nantsoina hoe anona sakao amiko mantsy dia le sary eo amboniny a io ny sary nitomboan'le hoe 4000 vato efa ity ny hiakatra ao any Antaninarenina. 1971 efa nisy 4000. Ah, taloha, 1971 mihitsy a. Ty zao a, io le hoe Kere mai 1992 dia rangahy antitra be io nandeha nankany amin'ny tselina Ambovombe dia maty teo dia alevina aty any Sakaraha io ambany io. Zao ny fomba fandevenana an-dry zareo tany le izy. Sary etsy ambony a, ery mantsy dia tadidio tsara. Dans mars 1962 niaraka tamin'ny Club Philibert Tsiranana aho nandeha amin'ny DC4 hatreto. Tany atsimo any le hoe Sampona, le tanànan'i Sampona zany a, quelques kilomètres sisa dia hifaran'i Madagasikara. Izao ny faran'ny tanàna nisy an'le io le olona sisa tafavela tao. Ary le sary eo ankavanany a, nampiseho a le akatezeran'ny bara teo Ihosy a, mai avril 63, fitokanana stèle nataon'ny Philibert Tsiranana manetsiketsika nefa ny bara tsy nisy zavatra azo natao, tsisy rano io a, nahatonga an'le hoe natesta azy menaka ireo bara ireo, hitanareo le sary mampiseho an'le mivadika ato sady mamarana azy angamba. Miarahaba ny ah tonga maro iza moa ny anareo ah zay ty namako be miaraka tamin'ny tamin'ny Toussaint manao Toussaint areto zany a le sary le amin'ny ankavia mampiseho ireo a le lazain'ny Philibert Tsiranana hoe fahavalo miaraka tamin'i Dada Monja tany amin'le premier avril 1971 dia mety tamin'ny sampana ampidinina tao Fort Dauphin ho tsaraina dia ho gadraina fa tsy nanaika Dada Monja tamin'izay. Dada Monja no lazaina hoe Ferdinand Raobelina izay chef de protocole tao amin'ny mairie, le Dabera ny maire tao Toliara tamin'izany, lazaina fa hoe eto ianao mandalo dia Dada Monja mifona président Tsiranana, hoy tsy Dada Monja hoe Dada Monja tsy mandohalika izany. Io le izy. Dia ity le sary a hoe tout pour l'école. Ingahibe zany taritin'ny zafikeliny isan-karazany a mandeha mangataka ery any. Ato zany tsika mahamarana azy angambany. Ah, salut. Aiza ao Radosy? Ay. Ça fait plaisir de te voir là. Azafady aloha azafady vetivety. Izao tompoko le kere. Zao le zao le ke any. Io zany le hoe 92. Filaharambe le lazain'i Daniel Ramaromisa sy iza le Seza Zafimahova niala teto hoe dia be a amonjena ny kere any atsimo. Ah. Reo a le ankizy tsy manan-kohanina milahatra nankao amin'ny Espagnol manome azy izay zakany eny mbola mitoetra amin'izao. Ilay sary eo ambony a mampiseho tsara ny hoe lovia miorina fa tsisy n'inona atao. Zay zany no azo nasehonareo a. Asa zay fahitanareo azy fa zay fahitako le hoe photo journalisme afaka mampiseho an'le any fa tsy araka lazain-drangahy iny zay hoe gadrain-dry zareo ao raha miteny ianany lasa any fa any no andeha misy zavatra kely any tsika no afaka efa misy tany kely ay. Hoe ahoana? Ay, misaotra, misaotra betsaka. Tu es omniprésente. En fait, je ne l'ai jamais été avant. J'étais là, mais on m'a jamais pris en Manao azafady tanora, mahereza nareo tanora fa manao azafady jereo le Jamais sary je eo. voulais qu'on me prenne en photo. Sary miteniny eo, tsara ny fampijaliana ny Malagasy nataon'ny mpitondra. Moi, je voulais commenter les hoe avy any Tety miala Tamatave. pimetra anao hanina kely hono izy. Makaseza aloha ianao. Ay. Hitanao, makaseza aloha ianao dia izy amaky an'ilay izy a. Ay, Dia akaseza tsika zay iry. vao mandray vera angambany. Ay, Zay andao ary. tsara. Faly mihitsy aho tonga izy satria za androany maraina vao ne na Ahoana kosa izy no tsy tonga tany? Azafady, hamonjy toerana ery zay aloha fa tena Magaga mahita fa lava lohany ery. Aiza le boky reto? Le misy boky tao le hoe Notre Monde. Aiza le boky? Zero akaikikaikinao dia Mandroso.